Salama tompoko, manana daholo nareo a, zay manaraka ny fandaharana défi. Ato anatin'ity indray moa zany hitondra défi hafa kely sady mijerijery olona ihany aho io a, satria mitady olona izay hanao ampanaovina an'ity défi ity. Ety Ankorondrano ety aloha zany misy anay a, somary mangingina kely ety an-toerana fa misy olona mifamezivezy any nefa dia ndao tsika hijery olona ampanaovina an'izay défi izay. Tsy ho tantaraiko anareo ilay izy hoe ohatry ny ahoana sy ahoana fa aleo tonga dia iarahantsika dia azonareo izy hoe hay izay ilay défi ataon'i Mickaël. Raikitra, ndao hitady olona tsika. Tonga dia raikitra avy hatrany ary ny défi e, iza ny anaranao an? Hay Haja. Tonga dia raikitra ny défi an, défi antsika moa izany tsotra kely e. Tsy hoe tsotra moa izany fa ho an'ny hoe dingan-dava fotsiny ilay izy fa tongotr'ilany. Izany hoe omeko faritra ianao an, dia raha tonga anao, raha hoe vitanao ny mandingana amin'ny tongotr'ilany tonga ety amiko dia azonao ilay 5000 ariary. Azonao ilay izy e? Dia ohatran'izay ilay izy fa teraka tonga dia raikitra, lasa ary tsika. Any fa ahoana? Fa ahoana? Kely sisa tena kely ny tsy nahatongavanao teo nefa tsy dia nataoko lavitra ary ilay izy. Tena sarosarotra kely ihany izy teo a. Sarotra. Le misy tongotra ilany? Misy tongotra ilany. Ok ary mazotoa zoky aza. Ok ok. Mazotoa. Ok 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 rangahy. Aa. Dia ahoana ahoana? Vonona tsara hanao défi? Vonona tsara. Iza ny anaranao? Heritiana. Ah Heritiana. Tonga dia raikitra isika to ampanaovintsika défi izy dia raha vitany ilay izy dia azony avy hatrany ny 5000 ariary a. Raikitra avy hatrany miaraka amin'i Heritiana. Vita ny ray Heritiana ilay izy dia ahoana fa ahoana ahoana to dia nahavitanao ilay izy misotro nefa tonga tongotra ilany fotsiny. Maivamaivana. Maivamaivana dia to dia mora taminao ilay izy. Ay. Ok ary, omena anao zany ilay 5000 ariary dia mazotoa. Mazotoa ray Heritiana. Misaotra betsaka. Mazotoa an. Tara tonga dia hilalao avy hatrany tsika ny anarandry? Malala. Malala. Tonga dia raikitra tsika fa tsy tonga dia tsy be resaka fa tonga dia aleo handeha ilay lalao aloha. Raikitra a? Dia ahoana fa fa angaha vao ary malala ve moa e tsy nanao navita hono. Eh, sarotra be ny anareo ko. Iny koa koa ve dia sarotra? Kely le izy kay. Ianao ary lava be amiko. Sady ianao be tongotra be dia alavitra be le izy. Kelikely ihany pointure 40 fotsiny. Zay mazotoa ary. Ya, misaotra betsaka. Zay zany défi niarahantsika tamin'ireny olona ireny a, amin'ny manaraka indray nareo hitondrana hafa foana e, zavatra hafa kely foana no entina aminareo a, azonareo atao tsara mihitsy ireny défi hoentinay aminareo ireny a, ohatra hoe mamonjy fetim-pianakaviana dia ataonareo ireny miaraka amin'ny namana dia ataonareo ireny a, dia zay, amin'ny manaraka indray zany ny fotoana, veloma e!